Tenim ni tia na iti no samborni pitandron filamina na indray ny solombavoka ny Morondava teo aloha raha nitatitra ny mpisolovavany tsy fantatra mazava ny antony ny samborana azy indray raha nitatitra ny mpisolovavany solombavoka teo aloha hatrany tsy nisy ny didy fampisamborana azy ho ny mpisolovavany raha mitrahany mpitantana tombontsolika fitoriana noho ny tsy fisin'ny fangaranana amin'ny fitantanana ny orinasa total ny tale generaliny sy ny tale arabatro nyty orinasa ity eto madagasikara efa tombontsolika maro nyty orinasa ity no ao anatin'ny fahasarotana tanteraka ary maro no efa miantona manerana nosy noho io fitantanana tsy mazava io ary raha ny fitorin ny mpitantana tombontsolika avantsika rehetra minaraka ny fampalalam-baovao amin'ny tsianyty manasantsika mpanajanara anaraka izany hatramin'ny farany manolotra ny araba tompoklasy tompoko vavy to mahazatra de omenantsika indray ary ny tapany faharoa amin'ny lohateny hitany sy nivarotra tao amin'ny tsenan'omby tsirony mandidy ny farany volana aogositra teo ny omby iray isan'ireo omby nangalariny dahalo ny 17/07/2020 raha ny fitarana ny tompony omby manoloana ny mpanao gazety ny mariky ny omby nafantarana fa azy ilay omby tratra tao an-tsena raha nambara ny tompony nitanterahina androany ny fikaonandony ny antoko politika sy ny collectif des parlementaires teny amin'ny panorama andrinarivo araka ny fehikevitra nivoaka dia manameloka ny fitsarana avy momba lalam-panorenana izy ireo amin'ny fanapaha-kevitra tsy ara-dalàna izay noraisiny maro ireo tsy fanarahan-dalàna hita amin'izao fitondrana izao raha ny nambaran'izy ireo ireo sontsika avy hatrany ary ny andindinim-baovao amin'n'ity androany alina ity no samborony mpitandro ny filaminana omaly indray ny solombavam-bahoaka ny Morondava teo aloha leva raha nitatitry ny mpisolovavany tsy fantatra mazava ny antony ny samborana azy indray raha nitatitry ny mpisolovavany solombavam-bahoaka teo aloha leva tsy nisy ny didy fampisamborana azy ho izy nanaovana fanadiziana teny amin'ny borongady misahana ny eloka bevava teny fiadanana izy taorin'ny fisamborana azy averina nahiditra amponja ny Morondava androany ity solombavam-bahoaka ity raha tsy aivona efa nahazo fahafahana vonjimainka tamin'ireo fikambana fiampangana roa nivesatra tamin'ny ity solombavam-bahoaka teo aloha ity anitra lalarasoa omenganana avitsinao no mitatitra ny vaovao vesatra roa noho ny ampangana ny solombavam-bahoaka ny Morondava teo aloha leva mikasika ny famonoana olona ny iray ary momba ny fanodikodonana azo ala ny faharoa nisintona ny fitoriana ny mpitory tamin'ilay raharaha voalohany samy nahazoany leva fahafahana vonjimaika avokoa nefa ireo fitoriana roa nivesatra tamin'ireo na eo azy ireo fahafahana vonjimaika ireo niverena ny mpitandro ny filaminana no samborona omaly teto andrenivohitra indray ny solombavam-bahoaka teo aloha leva raharaha solombavam-bahoaka leva samborona izy omaly dia noentina teny amin'ny section de recherche criminelle eny fiadanana de nampanantsoina moa zahay mpisolovava de nanantona teny a de ny zavatra natrehana teny zany a dia nalaina ambavany indray izy a ny fanapahana renay zany nampitainy mpitandro filaminana mpanao famotorana dia hoentina haverina any Morondava indray andriamatoa solombavam-bahoaka teo aloha Ludovic tsena hoe leva nanamafy nefa nahazony solombavam-bahoaka teo aloha leva fahafahana vonjimaika ihany koa ny vadiny manao antsoava ao amin'ny filoham-pirenena sy ny ministeran'ny fitsarana mba hijery akaiky ny raharahany leva io fa de mahatsiaro fa baraka iaho tompoko amin'ny mahasolombavam-bahoaka ahy nefa de ara-dalàna fivoahan'ny vadiko nazahoany elipe tany Toliara ary ara-dalàna ny voahany tany amin'ny fonja de gaga ao lasa ny voasambotra indray leva de ka manao antsoavo aminareo ao andriamatoa filoha sy ministran'ny fitsarana mba jerevinareo akaiky io raharahan'ny leva io teto andrenivohitra ny isamborana ity solombavam-bahoaka teo aloha ity omaly
Fanametrahan'ny fitantana tombontsoa fitoriana noho ny tsy fisian'ny fangararana amin'ny fitantanana ny orinasa totala ny Italia Generale ny sinin'ny Italia Arabaritra any ity orinasa ity. Raha ny fitorian'ny mpitantana tombontsolika dia efa tombontsolika maro an'ity orinasa ity no ao anatin'ny fahasarotana tanteraka amin'izao ary maro no efa miantona manerana nosy noho io fitantanana tsy mazava io. Mandritra ny fanaterana ny fanadihadiana ireto teratany vahiny roa ireto dia namoahan'ny fanjakana malagasy didy tsy fahafana mivoaka ansestanty na ny IST nanomboka ny fiandohan'n'ity volana septambra ity izy ireo. Zakandre Mahery, omekarany avitsana. Efa ambolana maro ny tranganin'ny seho niteraka aiahy tamin'ireo mpitantana tompontsolika totala manerana ny nosy tamin'ny fomba fitantanana teo anivon'ity orinasa mpitsinjara solika ity hoy ireo mpitantana tompontsolika. Nitsikarain'ireo mpitantana tompontsolika tamin'izany ny fomba fitantanana izay tsy misy mangarahara ary nitarika tamin'ny olana ara-pitantanana sy fahasarotana teo amin'ny tompontsolika maro saika manerana ny nosy hoy ireo mpitantana tompontsolika ireo. Efa maro amin'ireo tompontsolika totala arak'izany amin'izao no mikatona manerana ny nosy noho ny olana ara-pitantanana raha ny fanambarany ireo mpitantana tompontsolika. Nametraka fitoriana ny Italia Generale sy ny Italia Arabaritra no orinasa totala arak'izany ireo mpitantana tompontsolika izay niara-ny fatiantoka ireto. Ny 4 septambra teo noho ny fizotra ny fanadihadiana dia namoahan'ny fanjakana malagasy didy sy fahafahana mivoaka ny sisitany na IST 062 MID, SG, DGAT, DIE, SCM, ny Italia Generale sy ny Italia Arabaritra ity orinasa mpitsinjara solika ity. Didy sy fahafahana mivoaka ny sisitany izay mianatra mandra-pavita ny fanadihadiana hatramin'ny farany isoroana ny mety fitsoahan'ny retera tany vahiny roalahy ireto. Efa mirongatra ny tsy fandriam-pahalemana ao amin'ny kommuna Ambatosoratra distrika Ambatondrazaka ao aloatra Mangory ny trangana fanafena amin'ny tambasy indray atao antoerana ho malerivaka mpivarokena iray no maty voatevitra teo amin'ny kibony efa nandefa fangatahana mba hisian'ny dasa ao amin'ny kommuna ny ben'ny tanàna ao antoerana fa mandro tsy lavonoany vahoaka ary miangavany keo ny tompona ndraiky mpanjakana mba hijery akaiky an'izao toe-javamisy izao. TV plus Ambatondrazaka. Naharitra ora iray ny fanafian'ireo olon-dratsy mitam-piadiana teto an-tampitanàna Ambatosoratra ny alina teo tokony tamin'ny volora tamina toeram-pivarotana iray teto an-toerana ihany. Tafatsoaka ny tompon-trano saingy nandritry ny fanenjehan'ireo olon-dratsy ny tompon-trano no nisy ireo mpiaramonina nivoaka na eno ny antso vonjy koa voatifitra ireo jiolahy ary namony ainy avy hatrany ity iray mpianakaviana ity. Manomboka zany ny action zany dia le vavahady zany no tonga dia nikapainy zany tamina famakiny roa dia tapaka le sienina dia nipitika dia tonga dia nitsofoka zareo dia tonga dia namony zany le varavarambe dia zareo mandalo amin'ity ambadika ity tamboho ity zaho ambadika tamboho io dia hitako mihitsy zareo ianda tonga dia namony zany ity varavarana ity dia zareo zany namony zany varavarana io zaho niotina nanaraka elakela trano nivoakana akany ny arabe nivoaka nipita nivoaka ny arabe dia nanatso dia zay mbola namelona le lakolosy dia nitahitaka n'le fa dolo moa zany namana rehetrarehetra dia tonga dia najanona le lakolosy fa lefa koa zany nytena satria fa nyolona te rehetrarehetra nanodidina ary fa piritsaka nylefa daholo dia rehefa nylefa zareo a dia pisa koa zany nytena satria fa entena rehetra zany tsy nasarotra be ny hoe ny anany dia zay dia zay zany dia nitoaka indray mibasy fanorona dia iny zany nisy le akta le tao atsena le nafatena le olona tao zany nanataony kontsatria zare zany efafa narahany zare le voaka tetao varavarana iny zany dia narahany zare tany atsena zany raha ny tena marina dia iny le nisy akson tany atsena nisy an'le faty olona iny. Raha mpianakaviana iray avy fa voadarikoa teo amin'ny handriny saingy mbola afaka nitsoaka ary tafatsofoka tao an-tranony ihany. Tratran'ireo jiolahy taorian' izay ny tompon-trano koa noratrain'izy ireo no sady noentiny tao amin'ilay fivarotana lasan'ireo jiolahy ny vola anapitrisany. Notsaboana eny anivon'ny hôpitalina Ambatondrazaka amin'izao fotoana izao ity tompon-trano ity no nindratra nahazo azy. Fahita nisy nivarotra tao amin'ny tsena nomby tsirony mandidy ny faran'ny volana aogositra teo ny omby iray isan'ireo omby nangilary ny dalo ny 4/10 septambra 7/12 sy 2/0 raha ny fitaraina ny tompon'omby manoloana ny mpanao gazety. Ny marikiny omby nafantarana fa azy ilay omby tratra tao an-tsena ho ny tompony Marsoa Francis ka nametrahany fitoriana avy hatrany. Rehefa nosamboriny zandarina efa ity lehilahy saika nivarotra ny omby ity dia gaga ny tompony omby fa efa mivezivezy ao tsirony mandidy sahady izy amin'izao ary efa mpanomanana ny antotataratasy itoriana indray ny tompony omby.
ranambarany atrany dia tsy nisy ny taratasy hafany manamarina ny fananany omby akora nefa ity lehilahy saika nivarotra omby alatra ity tamin'ny fotoana anaovana fanatajiana azy efa tsy nisy kavina intsony ihany koa ilay omby saika namidy mizaka andriamahery tamin'ny faharoa ambin'ny folo septambra fito ambin'ny folo sy roa arivo dia notafihina andeha an-dahalo miisa efapolo amin'nyzato ny ombin'ny fianakaviako miisa enimpolo sy eninjato izay mitondra marika PH8 W7L PHF sy ny sisa sy ny sisa ka tamin'ny alarobia tamin'ny alarobia voalohan-dohan'ny vola faraparan'ny volana aody eo nahatraranay omby ray eto Tsirony Mandidy eto amin'ny tsenany Tsirony Mandidy omby io izay omby arahantsika mahita eo amin'izao ny zavatra mampalahelo dia izao rehefa nitory izahay nametaka taratasy fitoriana mahakasika an'ilay olona nahatrarana an'ilay omby isaorana fa tena nandray andraikitra ny zandarma nanao ny fisamborana na vita tanteraka ny fanadiadiana fa ny zavatra mahagaga tsy fantatro na hoe lalàna na hoe fomba fiasa fa amintsika miteny izao tsy mbola tonga tany amin'ny fitsarana akory ilay olona dia efa mirenireny eran'ny Tsirony Mandidy eto tsy mirenireny ka mirenireny fa mirenireny hanao taratasy hitory ny tenako izay nanambotra azy sy andriamatora maro azany Alphonse namako atsy raha iverenina kely io tantara io dia toy izao ny zavatra nisy rehefa tratra tamin'ny omby io dia niaika izy fa azo tokoa nolazainy fa ombony vidina teto an-tsena Tsirony Mandidy rehefa no hamarinina ny tenany fandalovany omby tatan-tsena dia tsy hananana fahamarinana satria raha ny tena marina ny omby mandalo-tsena ny omby mbarotra mandalo-tsena dia misy bokla na misy kavon'omby ny zavatra mahagaga efa tsisy kavon'omby ilay omby milaza izy fa nahavidy omby tamin'ny fotoana nividianana ny omby io ka omby mainty PAN izay ity ny fibany no novidiana avy any ankavandra ary lazainy fa io omby mainty PAN novidiana avy any ankavandra io omby zay rahantsika mahita io tamin'izay moa dia tsy nino tanteraka izahay satria tsy mainty PAN io omby io fa mainty PAM mainty PA no tsindrina M zay ny tena ny volon'omby io marina fa hita ho malika alina atao amin'ny fokontany ankaiasy kominy betsikanky toliara faharoa ivaolinina ilankizy vavarirana albinos nisy naka ankeriny amin'ny fito ambin'ny folo gotra lasa teo atao amin'ny fokontany beravy kominy belalanda no ny velampandrika napetraka ny mpitandro ny filaminana sy fiarahana misalay tamin'ny bendanana ny belalanda no nahitana ity zazavavy kely ity raha ny fanazavana avy eo amin'ny polisy nasionaly eo toliara olona telo no voatazona tamin'nyity fakanankirina ity nisy aotra ny ezaka nataony mpitandro filaminana sy ny bendanana ny belalanda ny solombavam-bahoaka sy teny randrina solonaiko raha ivaoliana kosa dia efa eo ampilatana ny ray aman-dreniny ary salamatsara na dia teo aza ny sedra nahazo azy rano nambarany ivan mahandrosoa angelo rany avoarso taoriny fahazoana aloha ranom-baovao ary fiarahan'ny asa amin'ny olona tsara sitrapo dia avy hatrany nametraka velampanjika ny mpitandro ny filaminana dia tamin'ny zoma fa raika ambin'ny folo no nasaina teto amin'ny birao io tsara sitrapo io satria izy dia anisan'ireo olona mahafantatra fa mitady olona mpividy zaza atao hoe albinos ireto jiolay nandritran'izay a dia nisy ny fampiresahana antaroby tamin'ny anaran'ireto telefona zay azonay tamin'ireo voasambotra ireto zay ny faneraserahany ireo mpitazona ny ankizy tamin'n'ity mpanelanelana mpivarotra ity andro ray taty aoriany nisamboranay n'ilay anakiroa reto dia vonitsa ny zaza teo ampelantanany ireo jiolahy satria efa voasambotra ty ny namany fantany zany fa tsy maintsy hotadiavina koa izy dia navelany zany ny ankizy matoa ny fokon'olona nahita azy tamin'ny toerana tsy misy olona indraiky isan'andro no misakafo ivaoliany raha ninambarany nisy ny kapoka nahazo azy ny ali nankanan-keriny raha ninambarany hatrany telopolo tapitra sisa ariary no takalo ny vaoliany raha ny fanazavana izy koa zany detekteranay koa zany ny fampiantso dia miaraka aminay detektera eo dia nanontany hoe miavy abakao nareo fa
misy patron ividy an'io zaza io de niandia moa vidia de 200 millions de francs ny nitadiavinjareo niady moa zahay niady zahay de latsaky 150 millions de francs ka ireo olonareo zany miodiody ao amin'ny bazary sekama de niady zahay eo amin'ny sempa eo tonga ry zany zareo avy any fa pare koa zany ireo jura Misaotra ny ezaka nataon'ny polisy nasionaly eto Toliara sy ny ben'ny tananan'i Belalanda ny solombavam-bahoaka sy teny ranjenasolony haiko. Tamin'ny moa isorana ny polisy sy ny maire izay nanao haintso zavatra na voasambotra ireo na vandoza tany tao Berav zany fa voasambotra tao Toliara ville tao Toliara zany ireo nangalatsa ny zaza io satria hony kasa hona marotsy anna una midi anio zaza io zany ireo olana angalatra ny zaza io dia isorana antsika fokon'olo koa nanao ny haintsika tsy ho zavatra izay nanao jato ka nahitana aniny zaza iny a dia natera tany sandary iny ka eto moa aho a misaotra ny mpitondra fanjakana misaotra ny polisy na vita ny asany a fa na zany na tsy zany a mangataka ny ministry ny polisy koa mba hanampy andreo polisy ao Toliara reo indrindra amin'ny resaka ara-pitaovana satria fa nisy atake efatra zao a mitondra fitaovam-piadiana tao ao Toliara ville a ray farany telo moa teo an-dalambe mihitsiny a amin'ny andro amin'ny sivy no nisy an'iny atake iny ka dia zay koa no mba masombavam-bahoaka solotenam-bahoaka tany porberge kosa indray mpamangady iray no notafiana andian-jola miisa efatra ny tapiadiny ny fiandohan'ny herinandro teo efa andro maromaro milohan'ny nitranganyity fanafiana amin'ny tapiadiana ity no nampiseho fambara ireo jola tamin'ny alalan'ny fanafiana tokantrano ny fanesesy ny fiandohan'ny herinandro teo indray no nandromany ity mpamangady iray ao porberge ity lasan'izy ireo nandritra izany ny vola sy ny fitaovana avolenta rehetra tao amin'ilay tranombarotra fanadiadiana Ny sesesy ny trangana fanafehana amin'ny tampiadiana tato anatiny iray volana izao tao amin'ny komina renivohitra Port Berger ao amin'ny distrika ny Bergera ny fitarainana voarain'ny polisy pirenena. Ny fiandohan'ny herinandro teo indray no nitrangana fanafehana mpamongady iray nataona jiola miisa efatra amin'ny tampiadiana. Noratrany ireto farany tamin'ny vodibasy ilay raim-pianakaviana rano velesina izy ireo ny maroto kosa ilay raim-pianakaviana sy ny zanany. Vola mitetina efatra hetsy sy roa tapitrisa ariary sy finday avolenta miisa efatra no hoazin'ireo jiola ka lasa nandositra avy hatrany ireto farany taorian'ny asaratsiny rehefa nampandre ny mpitandro filaminana ny teny amin'ny mandidina dia raikitra avy hatrany ny fifanenjehana natao ny mpitandro filaminana sy ny fokon'olona taorian'ny fifanenjehana dia tratra avokoa ireo jiola miisa efatra niaraka tamin'ny fitaovam-piadiana tamin'ireo fitaovam-piadiana toy ny basy vita gasy sy ny poleta nanaovan'izy ireo ny asa ratsy tao anatin'ny fisamborana ireto olon-dratsy dia saika nampiasa ny fitaovam-piadiana indray ny jiola miisa roa ka nampirongatra ny fahatezerany fokon'olona ary nahatonga ny famonoanany ireto jiola vokatr'izay fikasihan-tanana nahazo ireto olon-dratsy izay dia namony ihany ny jiola miisa roa raha naratra mafy kosa ny jiola roa ambiny ho amafisina araka izany ny fitandrona ny filaminana ny toerana raha nitatitry ny teo anivon'ny polisy pirenena fananome baiko ny tsy maintsy amin'ny tanàna lalam-pirenena RN5K mampitohy any Ambilobe sy Voimara mialohan'ny enina amby roapolo jona iraika amby roapolo sy roa arivo ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina androany raha nijery ny fandrosoan'ny asa tao an-toerana andritra ny fitsidihany ny faritra Sava tsy mijanona ho fampanantenana fotsiny ny velorano fanamboarana ny RN5A fahefa mandeha amin'izao ka telopolo isan-jato ny fampitovianany tantana ny lalana no efa vita ho ny filohan'ny Rajoelina tsy atao lalany tany fa tsy maintsy ho fitahina tara manontolo ny lalana dimampolo amin'nyzato kilometatra ho izy ivoaka amin'ny herinandro izao koa ny tolobidy ho fanamboarana ny lalana Ambanja Antsiranana ampisokatra ny savasy diana fitiavana tony ivrazata miainga avy ao Ambilobe mandray ny lalam-pirenena fahenina ary mivoaka ao Voimara ny lalam-pirenena RN5A
Ny volana aprily 25 sy 8 no napetraka ny vadifototra ho fanatanterahana ity velorano ny filohan'ny Rajoelina ity. Mbola namotaka ny lalana araka ny asehon'ny sary heritaona lasa izay. Volana septambra 20 sy 8, 30 isan-jato ny asa fanamarina ny toerana ny tany na ny terasimony no vita amin'izao. Izara roa ny asa fanamboarana ka samy mandray 50 isan-jato ny asavy ny ekipa ny China Road and Bridge Corporation CRB any Ambilobe sy Ely Voaimara. Natao fampanantenana nandritry ny fotoam-pividianana fotsiny ny RN5 amin'izay, efa hita mivaingana kosa ny asa amin'izao hoy ny filoha Andry Rajoelina. Rehefa avy ny orana dia amina andro maromaro, telo andro, efatr'andro mihitsy a ny anaovana an'izany lalana Voaimara Ambilobe izany. Betsaka ny fampanantenana natao fa tsika indray a dia nanao ny ezaka rehetra mba hamitana ny asa, manomboana ny asa, ary zao ny zava-dehibe zany dia fanamby napetraka le izy a manomboka zany ny asa efa eo an-dalam-panaovana an'izany azo zany zao a ny orinasa eo ambany fiadidiny fiahininy ny ministera, ary ny raritsika zany tsy ny teneniko toy tsy atao lalatany nitsony a fa goudron no anaovana anazy. Tsy nijanona ny asa fanamboarana nanisy azany aretina COVID-19 teto Madagasikara, ary nasaika tavela tany sy navoko azy ireo manam-pahaizana sinoa manao ny lalana. 20 volana ny fepotoana anaovana ny asa fanamboarana ny lalana Ambilobe Voaimara. Nanome baiko ny ana fahinganana ny fomba fiasa sy hamitana manontolo aingana ny lalana Ambilobe Voaimara kosa i Andry Rajoelina androany. Vahoaka marobe no miandrandra ny fahavitan'ny lalana hoy izy. D'accord. Il faut faire un peu plus. Je sais que vous pouvez faire mieux que ça, qu'on termine cette route dans la mesure du possible avant la fête nationale, c'est-à-dire le 26 juin. Ne vous inquiétez pas, monsieur, ici les populations, pour notre sécurité, on va faire tous les efforts pour essayer de finir le plus tôt possible. Parfait. Ivoaka amin'nyherinandro avy izao ihany koa ny tolobido fanamboarana ny lalana Ambanja Antsiranana anokatra ny faritra Sava sy Diana. Tafiditra ao anatin'ny velorany Andry Rajoelina ihany koa ny fanomezana EPP manara-penitra ho an'ny distrikan'ny Voaimara izay ho vita ny faran'ny volana novambra avy izao. Ho isan'ny sangan'ny sekolim-panjakana manomboka izao hoy ny filoha. Nanolotra ny jiro vita amin'ny herin'ny masoandro ho an'ny fokontany Belinta Andandikely anatin'ny distrikan'ny Voaimara sy ho an'ny komina Voaimara, ary ho an'ny ben-tanàna misy 500 ihany koa izy. Itoram-piso moa anisambava sy antala ny fitsipatra ataon'ny filohan'ny Rajoelina sy ny vadiny anatin'ny faritra Sava, isan'ny songadina amin'izany paikady entiny ho fampiroporopoana ny lavanila. Lafin'ny politika no tanterana androany ny fikaona ambony antoko politika sy ny kolektif de parlementaire teny amin'ny panorama andrenarivo. Maro ireo tsy fanarandalana hita amin'izao fitondrana izao raha nambaran'izy ireo, araka ny fehikevitra nivoaka dia manameloka ny fitsarana avo manalam-panorenana izy ireo amin'ny fanapaha-kevitra tsy ara-dalàna izay noraisiny. Tsy manaiky intsony ny seni amin'izao endriny izao ihany koa. Mitsipaka ny fividianan'olona taona iraika amin'ny 10 desambra izao, ary anao fanadidiana momba ny resaka doublon tao anatin'ny lisy fividianana ihany koa izy ireo, arahantsika ary ny andinindiny mikasika izay vaovao izay. Nanomboka io maraina io fikaona andohan'ny antoko politika sy ny fivondronan'ireo parlementaira fivoriana izay natao tetsy amin'ny panorama Andrenarivo. Araka ny fanambarana nataon'izy ireo dia maro ny tsy fanajana sy ny fanitsakitsahana ny lalam-panorenana amin'ny verimerina, ny tsy fandraisan'ny arsesiny andraiky ny araka ny tokony izy amin'ny fiarovana ny ara-dalàna, ny tsy fahombiazany ny seni. Araka ireo anton'ireo dia milaza ireto mpanao politika ireto fa manameloka ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana amin'ireo fanapaha-kevitra tsy ara-dalàna sy tsy ara-drary ny raisiny. Tsy manaiky ny seni amin'izao endriny izao, mitsipaka ny fifidianana amin'ny 10 desambra ho avy izao, ary roso amin'ny fanatanterahana ny fifidianana momba ny raharaha doublon ao anatin'ny lisy fifidianana. Anisan'ny nanatrika ny fanombohan'ny adihevitra ny mpandrindra nasionaly ny antoko HVM Rivo Rakotovao. Zay efa navozavaina teo zany le mba hialany le hoe le mahafinaritra an'ireo mpanao gazety hoe lany mandary eo manany marary izy fa ho tapaka zany ny volany tsy any le adihevitra fifambana potra teo zany niaraka amin'ny ezaka zay namoaka izao anie le tena zava-misy, ary tsy zava-misy hoe zay eritreritra efa napetraka teo ny lalàna amin'ny fehantsika. Farafaratsiny zao io lalàna hoe manao décret ny gouvernement miantso ny fifidianana amin'ny 11 desambra. Tena tokony atao tokoa le izy satria ho tapitra mandana e
ary efa tapitra mandana io dia mijanona zahay tsisy adhevitra zany tsy mahina le saritatra hoe mifikotra mifikofikotra amin'iny fa nga io ny dada sy neny fa ny tena adhevitra hoe fa naninona kay tsy ny fenoana le kolezy elektoraly zay misy lalàna amin'ny fiainana zany inona ny maridrefy a ilazana fa marina any e mety misy tsy manana olom-boafidiny ao mety misy tsy nandray anjara tamin'ny fifidianana tao misy nandray anjara tsy maninona zany fa zany tsy manahaka nanao tsy hiteny tsy manahaka anao tsy hijoro na inao na izah dia tompona andraikitra eto amin'ny firenena samy manana andraiky ny fotsiny zany nanekeko nyfanasana androana ary natonga anahy hoe tsy andray anjara amin'ny adhevitra satria tsy mety sady lasa ohatra ny sady mpandobary a dia anao zaravilanao a fa tsy mety zany miantso ny vondrokely rehetra izy ireo anaradia amin'ny fanarenina ampirenena raha ny fanambarana tao anatin'ny fehikevitra navoakan'izy ireo ny ariva teo dia kosa hoarahantsika ivetrahany ny resabe pejiny DGSR madafa mpandrenesana maloana ny hetsika iarahana amin'ny mpitandro ny filaminana manomboka ny alatsinainy 20 septambra 2020 makasika ny fanaraha-maso ny fampanarahan-dalàna ireo mpampiasa ny laharana WW sy numero vahiny ny fobe fitsarana fiarakodia dia mitondra izao fanampanazavana manaraka izao mahakasika ny fiaran'olontsotra isy ny fisavana ny rosia nahavitana ny fandraisana ara-teknika teny amin'ny ivitoerana fandraisana ara-teknika eny alasora baipasy ary eny amin'ny ivitoerana fitsarana fiarakodia ho an'ny eny amin'ny renivohiparitra makasika ny fiara novidiana vaovao tany amin'ny concessionnaire isy ny fisavana manetry ny hetsika ny fitanana antsoratra nahavitana ny fandraisana ara-teknika procès verbal de la réception technique pejy ny polisy pirenena malagasy kosa filazana fikaroana iangaviana izay mahita ny mahamahalala misy ity lehilahy miseho sary eto ity mba ampandre aingana ny commissariat de polisy Analakely na iantso ny laharantariby anarana raelson anarana fiantso arsen adresy farany lo fm 08 bisb villa ontso fahatelo anteroka antony fisolokiana fampatsahivana ny polisy pirenena dia manome toky fa mijanona ho tsy ambaratelo ny mombamomba ny mpanome vaovao ny olona mandray na mampiatrano na manafina olon-dratsy dia raisina ho piraitsy kombakomba amin'ny kahoenjehana araka ny lalàna pejy ny kommune urbaine ny diego azava fokontany jiaby azo rano fisotro madio i cap diego nolaliany ny sefokontany sy ny cdf fa ilay projet grants izay vatsiny ny banky iraisanypirenena vola izay mitentina 5,000 $ noho izany ahazo motro 30 ny fokontany jiaby ary amin'ny toerana tena nahitana fa maizika sy ivezivezen'ny olona hoy ny ben'ny tanàna no ametrahana ireo motro ireo raha ny fisotro madio kosa no hoan'ny vahoaka ny cap dego izay tafiditra indrindra ao anatin'ny velorano ny filohan'ny repoblika andro rajoelna amin'ny kommune urbaine diego atrany cuds stade municipal ho famaliana ny fanontaninny maro dia mbola mifody ny stade municipal na dia maro aza antsika maniry ny anao fanatanjahantena na izany aza dia efa miroso amin'ny fanadiovana ihany izahay mandrasa elfo merci antsika jiaby ministera ny fiarovam-pirenena tafaverina ny miaramila avy eo amin'ny zrps charlie miaraka tamin'ireo zanary omany 15 septambra 2020 ny omby 50 nangalary ny dalo tao folokara kommune akondro menaka distrik ny osy fanomboan-kevitry mariage aki kosa salama tompoko mba mangavy re raha azo atao mba ampitao any amin'ny prezidany fa tena mijana zahay aty beroute liban efa roa volana zay zahay aty miandro volana fa ody dia zao anule zao foana le volana isaky ny mahita izahay fa misy volana dia roa andro alohan'ny anaovana testa dia miantso an'zareo ao ivato dia miteny zareo hoe ok fa manaova testa dia manao izahay nefa ny ariva alohan'ny tsy angana dia tonga ny mail fa anule ny volana Antananarivo tsy indroa tsy indray fa dia efa imbetsaka le izy ka mitaraina re tompoko fa mijana izahay ny viza efa lany ny asa atao efa tsisy ka dia miangavy re tompoko
Maria keto fa ny fanaovana test aty andoavana vola fa tsy gratuit ohatra ny any mada izay zao efa intelo nanao test nefa de zao tsy lasa zao fona. Fizikitrany fampalalamba vao ny lanja sora baventy sy ny tokona tsy mety miala eo amin'ny tsena ampitany tsena vao ao Moramanga ireo mpivarotra ampolo maro rehefa naharefa hoe sory ny kommunina izy ireo androany. Ananganana tsena manara-penitra ity toerana misy ireto mpivarotra ity antony anesorana azy ireo tsy manda ny fananganana fotodrafitra sa ny mpivarotra saingy tsy nisy ny fampiresahana tamin'ny kommune amin'ny toerana izay amindrana azy ireo vonjy maika. Tsy misy ihany koa ny toky nomen'ireto mpivarotra amin'ny ahafahan'izy ireo miverina mivarotra any amin'ny tsena rehefa vita izany raha ny fitarainan'ireo mpivarotra hatrany. Miantso fifampiresahana amin'ireo tompon'andraikitra araka izany izy ireo. Mitatitra ny vavao fandresena Ela Manakasina sy Marcelin Andrembovonjy. Efa 20 taona izao no nivarotra teo amin'ity tsena pitany tsena vaovao ao Moramanga ity ireo mpivarotra ampolony maro. Ho atsaraina ny tsena amin'izao araka ny tetikasa ny filoham-pirenena ka atao tsena manara-penitra. Ny 3 septambra teo no tokony niala tamin'ny toerana ireo mpivarotra saingy tsy niala izy ireo noho ny tsy fisiny ny fandaminana. Manana ity verenana izy ireo amin'ny toerana intsony ireo mpivarotra rehefa vita ny asa no ity asa fanamboarana ity idirany mpanao politika amin'izao raha ny fitarainana izy ireo. Zahay tsy mandany isin'ny fanamboarana ny tsena ho manara-penitra izany ary ny tena mahafinaritra nefa ny mba alao aloha araka ny teny prezidan hoe misy fifampiresahana andao aloha ifampiresaka satria ny tsena anareo fa nareo tsy mpivarotra fa izahay no mpivarotra izahay no malala ny filanay amin'io tsena io zahay tsy mandao a ary zahay manaiky ny ala raha toa ka misy tsena nomanina ivarotanay sy ampy amin'ny filanay satria asorina ohatran'le mpivarotra tetsy amin'ny arabe zahay dia tsisy aleha mivaly teny mantsy efa hoe mitadava toerana ka izay ary ny ametraka toerana eo alohan'ny kommunina ve zay nivarotra. Zahay tsy avety tsy nareo tsy mameva olana hoe aiza izay nivarotra na aiza fa tonga fotsiny dia hoe mitadava toerana. Ny lanja sorabaventy mangataka fifampiresahana amin'ny kommunina sy miantso ny filoham-pirenena mba hijery akaiky ity olan'izy ireo ity ireo mpivarotra ao Moramanga. Fa misedra olana andritra ny taona maro ireo mponina amin'ny faritra litoraly atsimon'ny Toliara noho ny fasimban'ny bak mampitohy ny Saint Augustin sy Soalary. Ny asarotra ny fitaterana ary miamitombo ny fandaniana ara-bolana ireo mponina ao amin'ireo kommunina valo tokony sitraka ny fampiasana ny baka. Fantatra kosa izao fa hiverina tsy ho ela ny fisokafa ny baka taorian ny fanamboarana sy anaovana andrana ihany koa azona lala avy amin'ny APMF TV plus Toliara. Efa homantanany maro no nampijaly ny mponina amin'iny litoraly mialatsimony Toliara iny ny fahasimbany baka fiavota mampitoy ny Saint Augustin sy Soalary. Voatery miodina any Betioky izay tena lavitra ireo fiara hiazo an'ireo kommunina valo tokony misitraka ny fampiasana ity baka fiavota ity. Etsy andany dia tsy ferana ihany koa ny lozan-dranomasina ho an'ireo izay miampita lakana indraindray. Efa misy ny fanamboarana ity baka ity sy fanaovana andrana alohany azahoana ny fahazahoan-dalana avy amin'ny APMF. Lavalava moa zany nijanonany baka io zay tamin'ny 3 novembre 2017 rehefa ny spany zany satria motera raika avao ro nandeha tamin'izay fotoa zay. De rehefa vita zay asa zay nanao karazana fanandramana zahay na ese zany de tsapanay fa amin'ny plasiny sy amin'ny toerany ny motera satria deux propulseur zao no mandeha amintsika zao milaza henany zao. Zany hoe namandeha koa moa izy io amin'ny lalàna tsy mety misy ny atao hoe visite ny ataon'ny APMF zany hoe ny tombona andraikitra zany izay manome ny permis de navigation après n'le visite zay. Zany hoe namalisa antsika vahoaky natao hoe famijaly tsika vahoaky olahy mba mangataka anareo mba hanana fahandrasa zany mba hanana patience tsika vahoaka maro avy amin'ny distrika telo dia ny distrika ny Toliara voalohany sy ny distrika ny Toliara faharoa ary ny distrika ny Ampanihy no efa miandry ny fisokafany baka hanamora ny fitaterana Saint Augustin sy Soalary. Misy ny vizity nataonay izahay ben-tanàna valo reo zany amin'ny faritsy litoraly iny dia mahatsapa tokoa zany zahay fa mandeha tena ara-dalàna io baka io. Zany hoe fa tsy misy raha atahoratika na kely tsy misy raha mampiahay atika indrindra tika vahoaka izay mandeha miampita amin'iny ano Saint Augustin Salary iny zany.
Anapetraka nanomboka omaly ny sakana ratoekarena ahafahan'ireo fiara lehibe mitondra vokatra mandotam-berimbidina na risotorina ho fampidiram-bola ho an'ny faritra anosy. Io vola io no entina ampiodina ny faritra fa tsy voatery hiandry ny vola avy amin'ny fitondram-panjakana foibe raha nambaran'ny sekretera jeneralin'ny governorana nosy mba tsisy ny gabraraka amin'ny famoahana ny vokatra avy ao amin'ny faritra no antony nametrahana ny sakana ara-ekônômika toerana roa miditra tsy mivoaka ny faritra anosy nametrahana ny sakana ary misy ny fiaraha-miasa amin'ny mpitandro ny filaminana sorabarjoana. Entitra manomboka izao ny faritra anosy amin'ny fidirana sy fivoahan'ireo fiara lehibe mpitondra vokatra ao amin'ny faritra. Mbola betsaka ihany koa ireo fiara tsy ara-dalàna mpitondra vokatra amin'ny voka simiditra ka mahatonga ny faritra anosy nametraka ny sakana ara-ekônômika. Entina ampiodinana ny faritra anosy ny vola azo amin'n'ity sakana ara-ekônômika ity hoy ny sekretera jeneralin'ny governora. Tanjona hotratrariny amin'ity fametrahana ity barrière ity. Nametrapetraka ny fandaminana ny lamina rehetra amin'ny fomba fiasa ary indrindraindrindra nametraka ihany koa an'ireo ataotsika hoe andinindininy mahakasika ny fanaraha-maso satria tokoa barriere ekônômika hisy fanangonana tamberimbidy na risotorina ny tia resabola no resahana dia tsy maintsy napetraka ny arofanina sy ny arofenitra sy ny fanaraha-maso hentitra ao anatin'izay. Toerana roa fivoahan'ny vokatra ao Taolagnaro no nametrahana ny sakana ara-ekônômika araka ny fanazavana ary misy ny fiaraha-miasa amin'ny polisy amin'ny fanakanana ireo fiara lehibe mandalo. Toerana roa aloha ho fanamariana an'izay fametrahana ny fomba ara-panjakana izay ny anankiray ary amin'ny fase 1 misy poa anankiray ahitana polisy de la route ny anankiray eto Ampiezavona, poa faharoa raha eto an-tampon-tanàna ny Farafay ahitana an'izay polisy de la route izay. Nisy ny fampandrosoana sy nisy ny fanaran-dalàna ao amin'ny faritra anosy no tanjona ifantohan'ny governorana anosy raha ny nambarany. Fa manamora ny fikarakarana ny fianarana zanak'izy ireo ny fiarahana amin'ny manakara ao anatin'ny faritra fitovonana raha nambarana ny ray aman-dreny mpianatra mora ho an'ny mpitarika fiangonana ao amin'ny FLM faniriny miatrika ny sinodam-paritany ao manakara rehefa miaraka amin'ny fitovonany ho mora ho an'ny olom-panjakana ao kiongy ihany koa ny manatrika fivoriana ao manakara ho ny governora ny faritra vadivavy fitovonany nandritra ny fidinana tany amin'ny kômina faniria ao amin'ny distrikan'ny Kongo Omaly sorabarjoana. Samy niakavy io ny olona nanatrika ny fionana tamin'ny delegasiona notarian'ny governora ny faritra vadivavy fitovonany tao Faniria Omaly manamora ny fiainan'izy ireo ny fiarahana amin'ny faritra fitovonany. Mbola mandeha hatrany amin'ny 200 kilometatra mantsy voatonga ny mananjary ny mponina ao Faniria raha toa ka hikarakara ny fianarana na ihany koa ny antota taratasy ara-panjakana rehetra. Manamora anay ato amin'ny distrikan'ny Kongo no isan'ny faritra fitovonany. Fa raha any amin'ny vatovavy zahay dia anisan'ny hoe manasafo satria any amin'ny miafara amin'ny fivarotan-tany zahay rehefa manantona any mananjary noho ny fahasarotan'ny lalana zay ka ny vahoaka ato ikonokoa nefa efa zatra ny manakara visy ny zatra ny mananjary zany. Eritreretina fotsiny zao a ny lalana ifandre ivoipeno ane 61 kilometra zay mitovy amin'ny voipeno farafangana 61 kilometra fa adiny ray nanaovana azy a farafangana voipeno ary eto a amin'ny zamy tondra tômôbila 4x4 adiny efatra adiny dimy vao tonga aty ka ataoko fa fampandrosoa zany ary zay tsy mitsipaka amin'ny fampandrosoana ka raha ny tsara dia ny hoe a manatona ny akama moramora koa mifanampy. Tahirana mitarikarana iny zanakay indrindra eto amin'nykiongo voahomagna da levilevibe ny miankina amin'ny kongo vay manakara ny malalaka aminay da misaotra anareo nahatanteraka an'io da gn'angatahina amin'ny tompo sy angatahina aminareo da mba hikarakara sara ny ty tanànanay ty mba hampandrosoan'ny ty tanànanay tiky.
nony fahatsapany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny fahasahiranany vahoaka ny Kongo amin'ny fikarakarana ny taratasim-panjakana no antony ampiarana ny Kongo sy manakara ary vohipeno ao anatin'ny faritra fitovonany hoy ny governora. Tsy hosahirana ihany koa ireo olom-panjakana avy amin'ny kômina manodidina hiatrika fivoriana ao manakara rehefa tafatsangana ny faritra fitovonany. Hosahirana sika eo fikarakarana ny taratasim-panjakana raha ohatra ka lavitra nyrenivoniparitra. Hosahirana sika raha ohatra ka misy diasika tsy maintsy alehana any amrenivoniparitra ka hiainga avy eto daolo raika teto tamintsika teto zay hoe mbola mamaritra hoseky aloha zay vavy manajany mandroso mivelona. Tsy marina zany ka hoy raha hoe fasairanana zany mandehanany manajary raha ohatra ka any amrenivoniparitra sika. Dao président sarasara amin'ny Kongo ny mitambatra amin'ny manakara sovipena. Misy fivoriany mera matetitetika antsoin'ny préfet. Dao mbola andeha anareo hamozany zany fivoriana zany any amin'ny 260 km any raha tokony vita amin'ny 60 km sy ambadikesy. Tsy tokony ho asiana resaka foko intsony ny fizaraparitra ho an'ny faritra vadivafitovonany fa ny fifantohana amin'ny fampandrosoana ho an'ny rehetra no ifantohana ho hiatrany ny fanazavana. Lafa mbavoafa kosa indray ary sivana dimy no indray atao amin'ireo lisitry ireo olona tokony hisitraka ny sosialim-bahoaka raha tatitra ny faritra ankasina ampifiloha 70 hektara ary Ndotapenaka izay andraiketany ministeran'ny raharaham-bahiny. Mba ialana amin'ny mety sy ny filatsahany anaran'ireo olona tokony hisitraka izany no antony tsy maintsy anamafisana ny nisitra ireo mpisitraka izany raha nambara ny mpitondra teny ny ministeran'ny raharaham-bahiny androany tokony ahazo ny anjara fanampiny avokoa ireo rehetra izay misoratra anatin'ny nisitra ary tsy tokony ahazo izany kosa ireo izay efa nisitraka ny vatisinjo raha ny fanazavany atrany. Tokantrano miisa 800 no misitraka ny sosialim-bahoaka ho an'ny faritra ankasina 70 hektara ampifiloha sy Ndotapenaka izay iandraiketan'ny ministeran'ny raharaham-bahiny. Narendra Tina, Omegarany Avitsoana. Mbola mitohy hatrany ny fizarana ny ireo sosialim-bahoaka ho an'ireo mponina. Entitra ny fanamariana ny fisavahana ny anaran'ireo olona rehetra tokony hisitraka izany ao anatin'ny lisitra navoaka ary eo ihany koa ny fisavana ny karne bokotany raha nambara mpitondra teny ministeran'ny raharaham-bahiny. Sivana dimy no indray atao amin'ireo lisitra ireo olona tokony hisitraka ny sosialim-bahoaka raha ho an'ireo faritra efatra iandraiketany ity ministera ity raha ny fanazavana. Mba hialana amin'ny mety sy ny filatsahany anaran'ireo olona tokony hisitraka izany no antony tsy maintsy anamafisana ny lisitra ireo mpisitraka raha nambara mpitondra teny ny ministera. Tokony azo ny anjara fanampiana avokoa ireo rehetra izay misoratra ao anatin'ny lisitra ary tsy tokony azo izany kosa ireo izay efa nisitraka ny vantsitsinjo raha ny fanazavana. Dia mandany sivana maro dia maro, izany hoe mety any amin'ny anakidimy ihany raha izao fahitantsika azo moa izany a amin'ilay hoe lisitra izay nomen'ny ministera, eo ihany koa ny lisitra izapokotany a, eo ihany koa ny lisitra navoakan'ny fiadidiana ny faritra Analamanga sy ny solombavam-bahoaka hoe reto efa nahazo ny fizarana teo aloha, noho izany tsy afaka misitraka an'izay dia mety alamina manaraka an'izay aloha izany ilay vahoaka amin'izao satria misy efa nahazo fa mbola tonga izy amin'izao fotoana izao dia raisina ho anjara andraikitra lehibe izany amin'ireo tompony andraikitra voatanisako ireo a ny mandamina le olona araka ny tokony ho izy. Misy tsy ao anaty lisitra izy loha fa tonga eto ihany dia izay no isiny le fandaminana. Misy ihany koa moa izany plateforme atao hoe manao ny tatitra rehetrarehetra satria misy koa tokony hisitraka nefa mety hoe tsy nahazo izy androany izay. Tokatra ny miisa 800 no andrasana hisitraka ny sosialim-bahoaka ho an'ny faritra ankasina 70 hektara ampifiloha ary Ndotapenaka izay andraiketan'ny ministeran'ny raharaham-bahiny. Eo amin'izay lafiny vao zay hatrany dia nitohy androany ny fizarana ny sosialim-bahoaka tety Ambohitso Boriborintany faharoa. Anjatony mahery ireo fianakaviana ny sitraka izany nagaga sy nampitanana ireo mponina sasany anefa ny fomba fizarana ny fanampiana misy tamin'ireo olona efa nahazo sy nozaraina tapakila no tsy nomena akory ireo rehetra manana tapakila nefa dia tokony hisitraka izany avokoa ary araka ny isan'ny tapakila nozaraina no tokony homena ny fanampiana. Misy amin'ireo izay tokony hisitraka izany ihany koa no tsy nomena satria voalaza fa efa nahazo tamin'ny fanampiana teo aloha kanefa tsy nisitraka izany akory. Mitaky ny mangarara sy ny fanazana ny fizarana ny fanampiana araka izany ny mponina izay tokony hisitraka ity fanampiana sosialim-bahoaka ity Ambohitso ity.
Vovany a Tomasina Faruku Saint-Jay, Mitirica, Sakanam Nifapanchun, on the Sikini Tomasna Faru, Nimbula Farat, Sini Lalana Kanisanzan, Nicomuna and Budalazan, Mangataka Nimbana Borana Nilalan, Omni Comuna Nuisan, Sini Bentanana Bafan is Ro, Omokani Fukata is a Missia Wam, Chivatola Pamien, Nifanaborana Nilalan Mabtui, Nicomun, Nifanantana, Sian Budalazan, Winnie Governor Nifarta at Snanan, Refani the Nifutan Sini Zirniz. Misetra ulana maro ireo vahoaka izay mipetraka amin'ny komina ny Ambodilazana, distrika ny Tomasina Faro, noho ny afaratsiny lalana makany amin'izy ireo hatramin'izay, tahaka ny hitantsika amin'ny sary izao. Komina ny Ambodilazana izay 50 kilometatra miala ny renivohitry ny Tomasina ary 70 kilometatra avy amin'ny fanandrahana, tsy tafavoaka amin'ny tokony ho izy. Ny vokatra ireo tantsaha noho ny faratsiny lalana io hoy ny bentanana. Miteraka sakana amin'ny fampandrosoana ny komina ny Ambodilazana arak'izany ny faratsiny lalana ka mangataka ny fanamboarana azy ny bentanana. Tena olona goavana indrindra aloha raha ty amin'ny komina Ambodilazana araka ilay voalaza ty dia ny lalana ihany aloha. Raha vita io lalana io a dia io no avokavoka ny fampandrosoana tegna atin'ny komina Ambodilazana. Avy aty nga centre hydraulique Jirama Volbe nefa dia ny tombontsoa tokony sitrika an'ilay tombontsoa tsy tanteraka amin'ilay komina Ambodilazana. Izay no anaovany antsoavo amin'ny filohan'ny repoblikan'i Madagasikara andry ny Irina Rajoely ary tegna mamokatra ilay olona fa tsy afaka manoatra noho n'ilay fahasairanana amin'ny lalana. Atao laharam-pahamehana ny fanamboarana sy fanatsarana ny lalana mampitohy ny komina ny fanandrana sy Ambodilazana hoy ny governora ny faritra antsinanana ny Omaly. Zahavana hoe ino ilay raha tegna marary tatia ary nahitana maso ihany koa ny aratsy an'ilay lalana satria efa natetika ny adihevitra sy fanakorozan-kevitra natao tamin'ny komuna tamin'ny antsika ilay nagnano an'ilay elaboration any drafta fampandrosoana dia ity lalana ty no agnisan'ny laharam-pahamehana an'zareo a dia ny zahavana i maso hoe ino ny azo atao. Ny vahaolagna zay narosony ihany moa dia hoe rehefa tonga ny fitaovana zay engin nampanantany andriamatoa filoha am-pirenena dia atao laharam-pahamehana ny ataontsika hoe fanokafana sy fagnanaovana ny point noir amin'ity lalana zay mampitohy an'ny komina rural ny fanandrana amin'ny komina rural Ambodilazana ty. Nanatanteraka fitsidinany jery fotiny ny zava-misy sy iainan'ireo vahoaka atao amin'ny komina Ambodilazana Tomasina Faro ny governora ny faritra antsinanana andriamatoa Rafitson Resara Teodoro sy ireo mpiara-miasa amin'ny Omaly Alarobe. Fa tokony amokatra sy ambolony azo ilainy mifanaraka amin'ny filana takiny orinasa tsirairay ohy ny ministra ny tontolo iainana tao Antsirabe sy amorona mani androany nokatra ny arikasa fanomanana ny taombambolen-kazo amin'ny faritra vakinankaratra ihany koa ny ministry ny tontolo iainana ary nanolotra fitaovana sy fitanivam-paritra ny tontolo iainana ao vakinankaratra sy amorony mani TV plus Antsirabe. Nisy fiatraikany amin'ny fikatsiana tontolo iainana ny fanapahana ala diso tafahoatra sy ny fampiasana izany tsy araka ny tokony ho izy hoy ny ministry ny tontolo iainana. Tsy asakanana koa nefa ny famokarana ataon'ny orinasa eto an-toerana fa olana napetraka araka izany raha nambarany ny fampirisianareo orinasa amboly azo mifanaraka amin'ny filana izay takiny ny orinasa tsirairay. Efa misy ihany koa ny paikady napetraka entina anatsarana ny fambolen-kazo amin'nyity taom-pambolen-kazo manaraka ity. Fambolen-kazo manakaiky ny poniny, manakaiky ny fotiny na reboisement de proximité, izany hoe ny tanin-janakazo a manomboka izao dia ataontsika any amin'ny komuna mihitsiny fa tsy miantona aty ambony fotsiny ihany ary indrindraindrindra ny fanentanana ny olom-pirenena, izany hoe tsy mijanona fotsiny amin'ny sehatry ny ministera sy ny orinasa fa na ny olom-pirenena tsotra ary izao dia antsoina entanina mba handray anjara satria ilay vinahana maintso any Madagasikara raha Madagasikara rakotrala dia tsy maintsy raisany io tsy ny ministera irery tsy ny fanjakana irery fa isika vahoaka malagasy rehetra no entanina ao anatin'izay a. Nisy araka izany ny atrikasa fanomanana ny taom-pambolen-kazo eo anivon'ny faritra vakinankaratra natrehan'ny ministry ny tontolo iainana. Nanolotra fitaovana toy ny solosaina ny fobeparitry ny tontolo iainana ao amin'ny faritra vakinankaratra ihany koa ny ministra entina anatsarana ny asa sahan'izy ireo. Nanolotra fiara tsy mataho-dalana ordinateur portable imprimante ihany koa ny fitaliavam-paritry ny ministera ny tontolo iainana tao ambositra amorony mani ny ministra nosokadiny tao an-toerana fa ilaina ireo fitaovana ireo ahafahana mampandesy manatsara ny vokatra tokony ho tratrarina. Reko ary hitako ilay fahasairanana amin'ny fivezivezena
zay nanahirana satria indraindray dia mahazo information hoe ary heka na ho misy ny ona mamoaka hazo sarobidy dia tsy afaka ny eto amin'ny ekipa satria tsy misy ny fitaovana isaorako manokana ny mpiara-miombina antoka amintsika ny GIZ zany hoe ny coopération allemande zay tena manampy be an'ny ministeran'ny tontolo iainana amin'izay lafiny eo amin'ny resaka fiarakodia izay eo amin'ny tontolony kanto kosa indray tsy mety ho an'ny mpira gasy ny fampiasana ny kôlizeoma matsonjombe amin'ny fampisehoana ataon'izy ireo raha nambarany fivondrona me ny mpira gasy androany lehibe loatra ho azy ireo ny kiandana tsonjombe sady tsy mety amin'izy ireo ny mivarotra tapakila ohatrany fivondronambe ny mpihira gasy androany etsika madinidinika toy ny famadiana no miantso ny mpihira gasy ho izy ireo tsy afaka ny ampitangorona olona ihany koa izy ireo amin'ny mpananatra ny mpihira gasy hiandry ny valanaretina ho foana izy ireo vao hiverina anao fampisehoana miantso amin'ny anampiana azy ireo amin'ny fomba hafa noho izany ny mpihira gasy antsaralarisoa omegarana evitsana zany dia le hoe misaotrany le matofopirenena na mian'la kôlizoma fa iny tsy mety aminay araka mampira gasy anay dia zay moa ny akalamanjana ny tena misy anay tsy mety aminay satria zay mipira gasy moa zany dia ny paka anay zany dia mpafamadiana kermesy voara dia vahoaka be foana no mijery anay any ambanivohitra rehetrarehetra any tsy mety amin'ny mpanoira gasy le ohatra hoe ny fidipidirana eny aka amin'ny kôlizoma zay mampanoira gasy zany mpamadika mpanao foara mpanao kermesy ireo maka mipira gasy kanefa amin'izao fotoana izao efa tsy dia misy mpamadika sy anina tsony efa tapitra dia efa tsisy zany ilay izy tiako kely ny teny namana teo zany a raha ohatra mba misy ihany la fanampiana me présidat zao aloha mba hivatana aminay mpira gasy mivatana mihitsy amin'ny fikambananay satria zay nge manany fikambananay hoe fédération ny mpira gasy eto madagasikara fa tsy tantanan'olona zay nge mba mbengavinay raha misy izy dia zay tsy manery ary tsy ana fa mangataka famirapo ny présidat zay fa tena rera latsaka katerena zany ny mpira gasy zay tena marina avy amin'ny mafiatra ny fiaramiasa eo amin'ny Inde sy Madagasikara ary tsikaritra izany fantonany maro teo amin'ny sehatra maromaro ny masovoany eto Madagasikara tafiditra ao anatin'izay fanamafisana ny fiaramiasa eo amin'ny rotonta izay mihitsy no nanaovana ny galerie de portrait ahitana ny sarin'ireo masovo indiana ny fanesy ny asa teto Madagasikara izay nandray anjara ny vatana tamin'ny fifanakalozana teo amin'ny rotonta artista malagasy ihany no nanao ny sary rehetra raha ny fanazavana rindra tiana fetrandre mananjara isan'ireo firenena efa miara-miasa amin'ny Madagasikara ifantaonany maro raha i Inde nandritra an'izay taona maro ny arahan'ny asa izay nisy hatrany ny fifanakalozana teo amin'ny rotota hoy ny masovony eto Madagasikara no mafisin'ny masovony indian koa fa hiamafy hatrany izay fiara-miasa eo amin'ny Inde sy Madagasikara izay tafiditra ao anatin'izany fanamafisana ny fiara-miasa eo amin'ny rotota izany mihitsy no nanaovana ny galerie de portrait ahitana ny sarin'ireo masovoa indianina ny fanesy ny asa teto Madagasikara izay nandray anjara mivantana tamin'izay fifanakalozany rotota izay artista malagasy ihany no nalaina nanao ny sary rehetra rano na ampifanazavana we have just had the inauguration of the ambassador's portrait gallery inauguration Andy ambassadors portrait gallery sane gallery de portrait andro ambassador rehetra nandalo teto Madagasikara ambassador indien rehetra nandalo teto Madagasikara nanomboka tamin'ny 1960 isany moa natao ezaka lehibe nataony ambassador l'Inde mba hanomezana voninahitra zany sy hatsiarovana ny ambassador rehetra nandalo teto nandritra izay 50 taona lasa izay atsiarovana indrindraindrindra ny ezaka rehetra nataon'zareo anamafisana ny fiarahana ny fifandraisana eo amin'ny Inde sy Madagasikara to pay homage to them to remember them notokanana androany ny galerie de portrait ahitana ny sarin'ireo masovoa indiana ny fanesy teto Madagasikara natrehin'ny ministry ny raharambahiny malagasy zakosika dia anaraka ny zanampandarana eo ara hoe jereone ito hoe sady vaovao be ty vaobariaina no anarany vaobariaina ilay gote tsara be amin'ny vidiny 500 ariary fotsiny vokarin'ny nutrizaza miaraka amin'ny chokolaterie robert vaobariaina fa maninona rano tsara be siny mbola niova le tirisaran'ity ma atramo izay nahafantarako azy
Fromage-lay. Fromage-tima. Mtunja irwanao. Sini. Bijouterie Java comme vide foulamène. Atanarien n'amba ni pharmacie Pergola. Téléphone 034 12 512 04. Manoul Tanao. Oh, moteur. Fantar ni zavatra loko ny vavanao. Aza ny kafy. Coupé. Dans la boîte. Vite, vite. Izay koa namarana ny fiarana tamin'ny tsialy tsy mametraka ny filoma mandrapitafa ho amin'ny minaraka indray ry toko lasa hitopoko vavy. Filoma topoko.